Buletina astăm caramat am nitondas, iar opinia ce scăracară nitaranza fanatanzatin, nandeta nimni fars tuliara faru, nandatere ca izai fanatina na BPC izai. Hiar ce nitaranza fanatanzatin nanef am nitier nandudi, iar opana la fanatina na BPC anem nituliara faru. Pamangata ca zan zaireu. Bato țara-țara zan băvii alifă de făcătere-nei, făcăsea-nei, fă. Tine fa ei la luța le izi. Se zan bangata anai am ni etablisman și ni izai asistanța am ni BPC. Am tuli ara de eu vla ne ce ajuna eu. Am bangata că zahai ni handoava na niu, chidu, bui sanandu, sanandu zani am niu resa ca vula eu. Famba umena reu ni tambi nenei. Tam nierenajul a săi în cursa nu niarci când taranza fana tanzatin, Europia din a BPC este un din vutstuliar. Ți am pian cu ni fana să ne tana na oani Europianaj, tu ini fiara mita cean piana ce sinde mana na ulen. Ni am ni BPC muzan, ni ota ni sanandro de simba mis piah ni BPC vora para porompac. Fam ni pan raieti am teren tiza nan papiana de nan izeti am fasalaman zan sam miese ca manau zi wafak ni ai nea afana ia manaftan rupiana de rora sana ti misin ma joaz farete na fandesana tana na anna ci de maita zea rizemu ni sora na de matrave ci ni savata în sewa. Mora kosa nefa ny niatrehan'ny Europianatra eto toliara renivohitra ny taranja fanatanjahantena iny herinandro iny. Efa telo volana mahery no nanatanterahana fanazaran-tena hoe ity mpianatra iray ity. Andavanandro manao avao fe tsy raha tsy de tsy ampy saka sabotsy zany za tena manao avao ty. Lasă-pa zău ci de matură că amin'ny lakamisao vao mety hivoaka ny valim-panadinana ho an'ny Europeanatra nanala ny fanadinana SEPE eto amin'ny sisiko tolo iara voalohany hiranambarany tompon'andraikitra androany. Efa vita tanteraka ny fitsarana ireo taratasy mpanadinana ho an'ny Europeanatra ireo. Nisy kosa ny olana teo amin'ny solosaina izay andikana ny naotin'ny Europeanatra ka nahatonga ny fahatarana. Nasipanamboarina io maraina io kosa nefa izanty ary niverina amin'nylohany ny fandikana ny naotin'ny ireo mpiadana ao anatin'ny solosaina. Taranja telo amin'ireo fito ny atrehan'ny mpiadana ihany eto ny favodika ao anatin'ny solosaina. Raha ny fitsarana dia efa vita amin'ny larobia ihany tompoko. Amin'izao izao miteny androany alatsinainy izao tompoko dia matera telo no voatafiditra, mbola tavela zany a matera efatra dia histoara, malagasy, français géographie. Fa tsorona zany fa mbola olana ara-teknika masinina mahatonga an'izao fahatarana izao. Aorianan'ny fandikana ireo naotin'ny mpianatra isaky ny taranja ireo dia iroso amin'ny fanaramaso farany ireo mpampianatra mpitsara. Misy ihany koa ny fampetra noraisina iadiana amin'ny medisiny ny kolikoly. Ialana amin'izay resaka kolikoly izay masinina anankiroa mampiditra naotin'ny zaza anankiray dia masinina iray publika, masinina iray prive dia lecteur publika ary ny verificateur privé. Zany hoe ao anatin'ny masinina paira anankiray zany a olona efatra samihafa no miasa ao tompoko. Mpianatra misy dimy amby dimapolo sy fitonjato telo arivo moa no niatrika ny fanadina SEPE ho an'ny teto amin'ny sisiko tolo iara voalohany. Niena ny tany fahafana fanadinana CEPE raha ho an'ny sisiko antsirabe voalohany. 8 faingo 7 isanjato izany tamin'nyity taona ity raha toka 7 isanjato izany tamin'ny taona lasa. Teo amin'ny taranja siantifika no tena nandatsaka io antotanisa io raha amin'ny ankapobeny raha ny fanazavana avy eo anivon'ny faripiadidi mpampianarana antsirabe voalohany. Eo ihany koa ny ara-tsosialy ohatra amin'izany ny fandalovan'ny rivotoza izay nampiana betsaka ny fotoana ny anaran'ny mpianatra nandritra ny taom-pianarana saika nahitana izay fiainana izay avokoa ny
ankamaroan' ireo sekoly rehetra teto Antsirabe ambonivohitra. Raha ho an'ny OPP mandanyresaka ohatra dia 25.38% izany, raha toka 5.06% tamin'ny taona lasa. Ny fanosehana teto ny fijerenan'ny valim-panadinana tonga nijery ny anarany tao anatin'ny lisitra teto avokoa ireo ankizy niaraka tamin'ny ray aman-dreniny. Fakasatsapaka? Dia faly be. Dia anao inona amin'izay zany izao no vakansy? Aiza izao no anao vakansy? Tsy ireo mpiadana ihany no naneho ny hafaliany teto fa teo koa ireo ray aman-dreniny. Teteby aloha dia efa tsy hahita tsony fa dia ny andro dia tonga vao maraina andao hijery ny valina sepy amin'izay ry avy. Lasa anay mianaka nandeha. Miatso ny dada mbola tsy eo anay. Asa zao vaovao hiatso ny dada dia eo vao hita eo. Mianatra amin'nysezy ro tsy eritrereto na tsy izay ny atao zay. Satria izy zany efa pilefona eto amin'izay dia sao dia tsy mety ilay maka amin'ny. Ho fantatra manomboka androany kosa ny valim-panadinan'ireo ankizy izay afaka hanohy ny fianarana eny amin'ny ambaratonga faharoa na ny CEPO 6e. Tsy manohana kandida hilatsaka ho fidiana ben'ny tanàna ny FCV na ny football club Vakinakaratra raha nambarany filohan'ny fikambanana. Tsy maintsy mitazona ny maha fikambanana ara-panatanjahantena azy ny FCV raha nambarany. Tsy midika akory izany fa tsy afaka mandray ireo tolontanana omeny ireo malalantanana izy ireo entina hanatsarana ny fikambanana. Ahafahan'ny mpilalao manatanteraka lalao ivelan'ny faritra ihany koa toy ny lalao izay notanterahan'izy ireo tany vatovavy fitovinany farany teo. Maro ireo olona manampy azy ireo tamin'ny fandehanana sy ny fanatanterahana ranan'ny lalao tany Manakara. Ny club dia manana fidiram-bola manokana moa izay fa fantatritsika fa misy hetsika ombeny a ataonay mandritra ny taona. Nefa na izany dia teo ihany koa ireo nanohana ny FC Vakinakaratra ary tena isorana lehibe dia lehibe amin'izany andriamatoa lehibe mifaritra. Ny batany fandresena ny FCV raha ny aona tamin'ny FCA vatovavy fitovinany rono iray no nisarahan'izy ireo tsara ny vokatra. Tsy nisy ihany koa olana teo amin'ny mpilalao. Tafiditra tao anatin'ny 32e de finale ny Coupe de Madagascar moa izy io a tafiakatra nidingana manaraka indray izany ny FC Vakinakaratra. Misotra ny lalao amin'ny akapobeny dia hita hoe manana tombon-dahany tsika avy eto Antsirabe, tsika avy eto Vakinakaratra izay eritreretinay mpitantana angamba fa no fananana ireo mpilalao matianina sy efa vokitraikefa. Fa ny telony izao no voahositra ho tompon-dakan'ny Vakinakaratra ireo mpilalao baolina kitra ato amin'ny FCV ireo. Adinin'ny isan'andro no mandeha ny jiro vokarin'ny jirama aty amin'ny distrika ny Nosy Varika. Efa nisy fotoana aza 3 andro misesimihitsy no tsy mandeha ny jiro raha ny fitarainan'ireo mponina. Miteraka olona amin'ny asa andavanandro mponina noho izany ity fahatapahan'ny jiro ity. Aminay Nosy Varika zany dia hitanao mila jiro zany zahay eto, nefa ny ohatra ny tapatapaka be izy satria tsy ampy mihitsy zany fotoana ivalamparana amin'ny jiro. Mandeha amin'ny efatra izy a dia tapaka amin'ny 20 na 30. Tagnatin'ny 3 andro sy nandeha herignandro mihitsy. Raindray dia tapa-bolana sy mandeha ny jiro eto. Dia tena malahelo mihitsy izahay Nosy Varika satria mizaly be amin'ny jiro. Misy fiatraikany amin'ireo asa rehetra ilana jiro toa ny fitaovana informatika ihany koa ny fahatapahany jiro. Voatery mampiasa fitaovana tranainy ohatra ny eto amin'ny ISED Nosy Varika noho izany. Malahirana kely olana eo dia mahakasika ny jiro satria ny jirona eto amin'ny 2 na 3 vao mandeha. Kanefa ilay asa izany a manjary raha iandra izay dia mizaritaraiky be dia voatery izay izao a amin'ny lala masina dia mampiasa ny masina ekrira taloha reto aloha mandrapa mandehanana ny jiro. Na izany rehefa ny any asa dia mandeha arak'izay tokony izy ihany satria io moa zavatra tsy voy izao ilay jiro fa efa hatramin'ny ela. Fa mba mangataka koa izany zahay raha azo atao a amin'izao fotoanany election zao mba tokony ho atao maharitraritra ny fandehanany jiro a raha azo atao fa. Fahatarana famasinytsoloka no nambaran'ny jirama fantony mahatonga ny fahatapahany jiro. Taterina amin'ny lakana masy ny soloka miasa eto izay matetika tarany fahatongavana. Tsy maintsy ferina noho izany ny herinaratra avokarin'ny jirama eto Nosy Varika. Nozaraina ny sabotsy 5 jolay lasa teo ireo fitaovana ampiasaina amin'ny fifidianana ho an'ireo komina misy 13 ato anatin'ny distrika ny Mananjary.
ireo tompona andraikitra isaky ny kômina no nankiro fitaovana ireo dia nanivo ny isao ny tifoibety eto an-toerana. Mbola ireo tompona andraikitra ireo ihany koa no misana ny fitondrana ireo fitaovana ireo any amin'ny kômina ny aviny. Misy amin'ireo fitaovana ireo no mandeha taxi borosy any amin'ireo toerana tonga ny fiara. Taterina ny tongotra kosa ireo an'ny kômina raha tsy lalana. Tsy maintsy tonga rapitaona any amin'ireo kômina nefa ireo fitaovana ireo ny sonita. Lamina ho fitandrona ny filaminan'ireo fitaovana amin'ny ankapobeny no natara ny fizarana izany. Mbola tafiditra ao anatiny fandaharam-potoana fikarakarana ny fifidianana izany hoy ny fanazavana. Izahana koa izy tsy nalefa loha mba hitandremana amin'ny filamina tsy filaminana sy mba hiarovana ny fitaovana mba tsy ho sanatria misy zavatra mahazo alohan'ny fifidianana. Ny 25 Jolay no tsy maintsy efa tafapetraka eny amin'ny birao fandatsam-bato ireo fitaovana ireo. Efa misy araka izany ny lamina manokana napetraka ny isaky ny kômina amin'ny fiambenana ireo fitaovana ireo any amin'ny faripiadidiana izy ireo avy. Io izany dia efa misy planina hoe misy olona efa napetraka eo amin'ny birao izany iandry an'io iambina an'io mandra-patokany daty ndraiky amin'ny 30 Jolay fotoana andasa vahoaka vato fandatsam-bato. Efa tafiditra ao anatin'ireo fitaovana ampiasaina amin'ny fifidiana avokoa ny lisim-pifidianana na ireo fitanana an-tsoratra eny fa na dia ny vato tokana ho ampiasaina amin'ny raika amin'ny 30 Jolay azy. Anisan'ireo fitaovana efa lasa ihany koa ny lisitry ny mpividy. Nampiarana amin'ireo fitaovana ireto ihany koa ny fitaovana ampiofan'ireo mpikambana miborao fandatsam-bato amin'ny andro ny fifidianana. Anisan'ireo mpianina afaka sepeo somantsara izy ireo lahy ireto. Hafaliana ho azy ireo nahita ny anarany voasoratra tao anatiny lisitra afaka sepeo eto amin'ny CEG Mananjary. Nanaona izy tao? Tsara be. Afaka. Faly be. Inona izany izao ny atao fa hoe vita izay ny fanadinana? Manavakansa sa anao eny? Manavakansa. Afaka. Faly be. Nanaona izany izao andeha vakansa amin'izay sa ahoana? Tsy mbola lalana gnanona asina fa hoana mbola zakaina amin'olona aminay zandriko. Afaka sa tsy afaka? Afaka. Nanao ny afaliana zany? Tena faly be. Anao inona zany zao na rehefa vita ny fanadinana zay dia afa-panadinana soma tsara? Anao fety. Raika amin'ny 75/100 ny tapahafana vonjomaika ho an'ny Sisko Mananjary. Mbola misy toeram-pitsarana valim-panadinana iray izay anisan'ny lavitra indrindra mantsy tsy mbola natonga ny valim-panadinana hatramin'ny androany. Efa misy ny fandaminana vaovao napetraka amin'ny fomba fivoahan'ny valim-panadinana hoy ny teoanivon'ny Sisko. Dia sara marina ihany koa fa ny resultat izany a tsy dia ohatra ny taloha izy hoe voavidra dia azo fisena fa alefa agny amin'ny maine aloha. De mahazo avalina avy agny mahazo oky avy agny a 4 heures après zay vao afaka mamoaka résultat. Na le fomaly moa ny asika malina raina de nahazo oke a de tamin'ny après-midi zany no afisehny résultat zay efa vita. Mbola ny valin'ny sepe ihany no nivoaka ho maly tety Mananjary. Aorian'ny BPC kosa vao mivoaka ny valin'ny 6e. Miankina amin'isan'ireo toerana malalaka eny amin'ireo CEG mantsy no hamerina nisan'ireo raisina klasy fahiny. Sepe ihany no mbola nivoaka zao. Fa ny 6e mbola ho filtrena zany ny an'ny privé de ho zerena ihany koa ny capacité de cahier CEG de lanjalanjaina arakarak'izay zany no afahana mandray ny 6e hoe hatraiza no mety ho azo raisina 6e. Adiny efatra aorian'ny famitandro fitoeram-pitsarana ny famoahana ny lisitra ireo afa-panadinana voavaka voaka ny lisitra ofisialy ho hiatran'ny Sisko Mananjary. Tsy maintsy mbola ankatoavan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena avokoa ireo lisitra ireo kandida afa-panadinana vao afaka atao peta-drindrina efa amin'ny alalan'ny informatika avokoa ny fanazavana ny fikirakirana ny fanadinana rehetra. Mbola maro ohatra amin'izao ny olona aty amin'ny distrikan'ny Mananjary no tsy mbola mahazo na tsy mahay ny fomba atao rehefa mifidy amin'ny vatotokana. Ireo olona tena tsy mahay mamaky teny nefa tefidy no tena mananolana amin'izany. Noho ny fanesorana ny sary sy ny anaran'ny kandida no tena manahirina ny fidyarany nambaran'izy ireo. Fa ny zatra ny vakely fotsiny hoe tsy atao anatin'le bulletin zany ny sarylay kandida a. Iny zany mety anahirakirana kely mifidy aloha satria nin'le olona indraindray le antoko misy ny kandida mety tsy de fantany loatra fa le olona mihitsy ny fantany a. Eo zany mbola mila fanazavana manokana ho an'ny mpifidy rehetra hoe ahoana moa zany nitetika fa namana anatosana an'izay a atakara mifidy an'izay hoe ity olony ity ao anatin'ny antoko ohatra izao.
Tsy misy ny fampianarana ny fampiasana ny vatokana raha ny eto Malanjara hoy ny senity. Ireo tompona andraikitra eny amin'ny birao fandatsam-bato no anory ireo mpifidy amin'ny andro ny fifidianana. Amezan'ireo tompona andraikitra ireo ny pisopisondrehitra amin'ny fomba fandatsam-bato sy ny fifidianana amin'ny ankapobeny araka izany dia komity mpifidianana kominaly misa 7/80 no nifanina teto Malanjara ny zoma lasa teo. Ireto olona ireto indray no ampianatra any amin'ny komina ny aventsiraray ireo teknika mpifidianana. Io fampiofanana io dia fiofanana izay tsy maintsy atoratovinareo atya dia ampampiofanana ny ireo mambrany bro de voty sy ny sefokotany izay ary ny agent électro anivon'ny commune any. Dia ny tandrona zany amin'io fiofanana io dia mba haizanzareo ifehy avoafehy ny fiofanana io ary ampita izany fiofanana zany amin'ny mambrany bro de voty. Ny kendrena moa izany ao amin'ny fiofanana io dia hoe hahatanteraka ny fifidianana milamina ary voafehin'ny mambra bro de voty ara-dalàna ny fomba fipisopisondrehetrarehetra mahakasika ny fikarakarana ny fifidianana. Samy nahatonga solotena avokoa moa ireo kommune misy 13 ato anatin'ny distrikan'ny Malanjara. Ny tolakandro teo no nivoaka ny valin'ny fanadinana CPE tato anatin'ny Sisko ny Tomasina voalohany. Tsara ny vokam-panadinana tamin'ity taona ity raha nambarany lehibe ny Sisko ny Tomasina voalohany satria natratra 5/25 ny taham-pahafahana raha 5/14 tamin'ny taona 2020. Ny atsara ihany koa ny naoty tsara indrindra azo ny mpianatra satria natratra 5/80 ny laureat CPE teto Tomasina tamin'ity taona ity raha 5/90 tamin'ny taona lasa. Ny voka tamin'ny ankapobeny dia tsara ary tamin'ity taona ity nahitana ny izay fantatsika amin'ilay hoe laureat ny noty ambony indrindra teto any tamin'ny tanànan'ny Tomasina dia 19.80 moyenne sur 20 izay tsiza nahazo azy fa raha matonga kely Fampiso Monica izay ao amin'ny école privée Les Tunnels nahazo ny moyenne ambony indrindra 19.80 izay ny vokatra amin'ny ankapobeny dia afa-po izay mikarakara satria niakatra be any amin'ny 500 ny fiakaran'ny tamafarana. Ny maraina teo no nataony délibération sy ny fizarana ny lisitra ireo mpianatra afaka CPE isaky ny foibe mpanadinana. Afaliana no tazana tao ireo mpianatra afaka anitra ny fijerenaizy ireo ny valim-panadinana androany teto Tomasina. Raha fihetsem-poko fa tena tsara ny azy teko e. Efa tonga ao amin'ny Sisko ny Tomasina voalohany ihany koa ankehitriny nilaza adina amin'ny fanadinana BPC izay atao manomboka amin'ny 3 ny volana aogositra ho avy izao izay ahitana mpanala fanadinana misa 7/78 ato anatin'ny Sisko ny Tomasina voalohany raha 7/78 izany tamin'ny taona lasa izay nahitana fiakarana 10. Tsy manana taratasy ara-dalàna avokoa ireo taksasina ao anatin'ny mandoam-patanty sao raha nambarany tompona indray ao amin'ny kommune ambony. Tsy mitovy ihany koa ny sy ny ATT amin'ny ankehitriny ka tsy tompony taxi be raha tsy ny lalana teto Tomasina zavahana izy ireo hatrany ny ankamaro lalana eto nefa mbola tsy manara-dalàna tompona andraikitra ao amin'ny kommune. Lalàna roa any a mahakasika ny taxi be ireo namokany fa ho 300,000 isantany hoan'ny taxi be isataona dia nanana ihany koa ny zareo amin'ny terrestre na ny ATT zay dia rehefa nitranga lasa miravoravo tanana nyniza no rana ny kommune ny ATT eo zany a tsy mientaona zay ary de taxi be eto tanàna dia mangata polisy nationale ihany koa zara ny fiasan'ireo ireo a tsy manana bureau mazava ihany koa ny taxi be eto Tomasina ny evin'izy ireo.